Ianareo roalahy ve an mahay misioka? Eny ary, eny an-dalana eny an, rehefa mifanena amina vehivavy nareo an, dia mba hisioka kely ary hoe izy. Couple manja kely ah! Zao indray an, inona ny dikan'ny loko fotsy, mena, maitso amin'ny sainam-pirenena malagasy? Drapeau malagasy. Satria moa zany a, le mena nandeha ratsy iny zareo tamin'ny ady a, le maitso a, io moa tonga de hita ny maitsomaitso, fofoka kely an'le maitso fofoka kely fa andeha fa andeha hi-combattre le lahy. De le fotsy a nanao akanjo fotsy izy. Yes. Eny ary e! Dia rehefa eny an-dalana indray nareo an, dia izay olona mifanena aminareo ka manao akanjo mitovy amin'izay loko izay an, dia tondroy tsirairay ilay loko izay hitanareo ary hoe. Ato! Fotsy Ato a, fa dia mena, maitso! maitso! Maitso zany! Yeah! Mena! Mena! Mena izy mitsam! Sur! Sur! Sur sur! Ato tonga dia fotsy, manao akanjo fotsy lery! Ao tsara! Yes! Fotsy! Sur mankasitraka! Manarak'izay an, Hirao kely ny fiverenany amin'ny hiram-pirenena malagasy. Tahi onao ry Zanahary ty Nosinazana ity Miadana sy ho finaritra e Sambatra tokoa izahay Yeah yeah on est ensemble. Inona ny sakafo malagasy tena ankafizinareo roalahy indrindra? Voanjobory sy henakisoa. Nenah Nenah voanjobory sy henakisoa le misy taviny iny a, de misy rougail tomate kely a, de nenah tonga de ravitoto sy henakisoa amle matavy be a, miaraka am lasary voatabia. De nareo lahy ve mahay mahandro sakafo? Tonga de professionnel be. Mbola kely de efa nampianarin'ny ray aman-dreninay nahandro sakafo hoe mba mianatra mi debrouiller. Dia inona ny sakafo malagasy tena hainareo roalahy indrindra mahandro anazy? Ravitoto sy henakisoa, Hen'omby rihitra, hen'omby rihitra, voanjobory sy henakisoa. Zao an, isaky izy hifanena amintsika ao amin'ny La Voix d'Or dia mba ampianaro andrareo ilay fandihanareo iny ilay ahafantarana anareo roalahy iny ary hoe. Eo a! Répétition, un, deux, trois. Zareo ihany iny e! GS Twins ihany iny e! Yeah! Ao a! Dia aleo tsika somary avy aty amin'ny sisiny aty tsika mitsam dia amin'izay hita tsara daholo nareo. Zareo ihany iny e! GS Twins ihany iny e! Yeah! Yo! Tahaka izay nataon'ny JS Twins dia azontsika atao ny manantona ny botika Orange izay akaiky antsika indrindra, manoratra anarana ho an'ny tolotra Free Fiber. On est ensemble, ça bouge pas, Orange! Yeah yeah! Izay sy izay ny mahasaka azo natolotra tao anatin'ny Askip niarahana tamin'ny JS Twins. Mbola ho avy ny fandaharana manaraka ny volana ambony. Aza misaraka aminay. Veloma daholo ary!